Misaotran'Andriamanitra indray isika ariavana raha ohatra ka afaka mbola miona amin'izao ora sy fotoana izao. Marina tokoa fa nanana ny fotoan'Andriamanitra, nisy fotoana zay tinafahantsika mifanerasera, nisy ny fotoana manahirana sy ny sarotra nandalovana, kanefa dia tsarona mandrakariva fa mbola famindrapon'Andriamanitra ny mbola hahafahantsika mifandray iray amin'izao fotoana izao. Koa amelohany nandrenesantsika ity afatr'Andriamanitra androany ity a, dia hivavaka isika. Hivavaka isika satria mila ny fitarihan'ny fanahymasin'Andriamanitra, mila ny toromarika avy amin'ny fanahymasin'Andriamanitra, mila ny fanampiana avy amin'ny fanahymasin'Andriamanitra, na izaho zay mitondra ny hafatra mba hifanandrify amin'ny zavatra zay tadiavinao, na ianao zay mihaino ihany koa. Ka samy mba tsisy ho diso an-tsara isika amin'ity fotoana androany ity. Somary eo hafa ihany lay toerana mety misy antsika eto amin'izao fotoana izao, nefa manana ny fotoanan'Andriamanitra ary manana ny fomba ny rehetrarehetra mihitsy a ampitany ny teniny. Ka hivavaka isika aloha. Raha io dia misaotra anao zay mbola nanomezanao andray ity fotoana ity, mbola fahanay mampita ny hafatra avy aminao, mbola fahanay re tompo mizara ny teninao ho sakafom-panahy ho an'ny tsirairay avy miatrika amin'izao vaninandro faraparana izao. Sokafo ny fon'ny olona rehetra Andriamanitra, mba andray ny tianao mambara androany, ampairato ny masim-panahiny koa, mba ahitany ny fiainany manokana eo anatrehany teninao, mba azahoany tompo manao dingana hatrany hatrany ary mangataka ny fahafenoany ny fanahy masinao aho, hitondry izany hafatra izany ho amin'ny hery sy ny fahasoavanao no anambarako izany ry tompo. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahana sy anaovana izany vavaka izany. Amen. Eny hoe ateo hoe mety nahany kadra zay hitantsika aza amin'izao fotoana izao a, dia somary miova kely ety amin'ny tontolo iainana, satria manana ny fomba rehetra Andriamanitra, azahoan'Andriamanitra mampita ny tena tiany ambara. Androany a, manoloana izao vanandro iainantsika izao dia nome ny tompo hafatra, mety somary miverina kely na mety hiverina be mihitsy aza, satria rehefa mandinika tsara misy any mpino tsirairay avy, miheno ny mpino tsy mpivavaka tsirairay avy, dia mila isika riavana miteny tahaka ny Paoly ndray mandeha manao hoe ataoko ohatra ny tsy nahazo aho, zany hoe mila mijery foana isan'andro isan'andro hoe aiza ho aiza moa ny misy aty. Ny zavatra kendren'Andriamanitra amintsika dia nazahoantsika mandova ny fiainana mandrakizay, zay ihany ny tanjona ary zay ihany koa ny tena kendreko a raha mitondra ny hafatr'Andriamanitra aho, mba ananana ho antoka fa raha miala eto amin'ity zao tontolo izao ity a, dia hiditra amin'izany tena atao hoe fanjakan'Andriamanitra izany. Andriamanitra ny manjaka, Jesosy Kristy ny manjaka ao, tsy mora nefa ny miditra amin'izany, indrindrindra amin'izao vaninandro izao. Noho izany a, mila mandinika tsara ny tenin'Andriamanitra isika. Ny zavatra izay ambarako aminao androany, zaho tsy teolojianina araka nambarako matetika, tsy pastera koa fa mpanompon'Andriamanitra aho, nantsoan'Andriamanitra izara aminao ny zavatra izay hitany masoko, ny zavatra ny zerenesy ny tsofoko ary indrindraindrindra zay zavatra tsapako mihitsy fa marina any amin'ny tenin'Andriamanitra. Noho izany a, matoky a fa ity hafatra androany ity dia miatrika zao vanandro sarotro zao sika ary fanandrify indrindra ny amin'ny toejavatra mitranga eto anivo ity zao tozao ity a, ny tory lalina zay omen'Andriamanitra. Amaky tenin'Andriamanitra vitsivitsika mba andrenantsika ity hafatra androany ity a, dia vakitsika ao amin'ny Efesianina. Vakitsika izany Efesianina toko fahaenina. Teny efa mahazatra antsika daholo reto vakiako aminareo reto, araka nambarako taminareo hoe mahatsara antsika ihany koa ny teniny verina, fa arakaraka ny toejavatra mitranga dia na io tenin'Andriamanitra ihany izy misy zava-dalina avoakan'Andriamanitra mifanandrify amin'ny toejavatra zay ilaintsika. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Efesianina toko fahaenina ka ny andininy fa roa ambin'ny folo dia avy eo tsika makainy amin'ny fa fito ambin'ny folo. Amin'ny anaran'i Jesosy, fa isika tsy mitolona amin'ny nofo aman-drà fa amin'ny fanapahana sy ny fanjakana amin'ny mpanjakan'izao fahamaizinana izao dia amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra.
andiny fafito amby folo ary raiso avokoa. Jereo tsika tsara eto a, ary eo tsika tena mila miorina tsara, somary miverina kely aloha ery amin'ny indininy faharoa amby folo fahatelo amby folo, raiso avokoa ny fiadian'Andriamanitra azahoantsika ary tsara hanohitra, ary io ny tena zavatra sarobidy manohitra amin'ny andro mahory. Ary rehefa vitanareo avokoa dia fahatra ianareo. Ary ny ireny fafito amby folo manao hoe raiso ny famonjena ho fiarovan-dò sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Ary ny anankiray tenin'Andriamanitra anankiray fanaraka amin'izay a, Jakoba toko voalohany indiny ny faharoa amby roapolo, ny anaran'i Jesosy: fa aoko paka toy ny tiny ianareo, fahazapieny fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo. Raha ny marina ny lohateny nitiavatra anao ity dia ny hoe ny fiverenana sy ny fanamafisana amin'ny fakatoavana ny tenin'Andriamanitra. Tsy mitolona amin'ny nofo aman-dràntsika zao vanandro rantsika izao, miezaka mihitsy ny devoly mitady fomba ahatonga ny olona hiaraka aminy ho any amin'ny fahaverizana, satria ozy sotra masiny amin'ny hoe apokalipsy, satria efa kely sisa ny andro iainany, ary mamafahoriana amin'ny endrika isan-karazany io devoly io amin'izao vanandro rantsika izao, akoatra ny tenin'Andriamanitra. Miezaka mihitsy izy, dia rehefa tena mandinika an'izany fisonjavatra izany a, dia mijery kristianina. Fa rehefa tena dinihako be dia be ny mpivavaka riavana, fa vitsy ny teny ho tafiditra amin'izany atao hoe fanjakan'Andriamanitra izany. Sao sy dia efa niteny tsara, marina ho tsony izy fa vitsy ny hovonjena. Midika zavatra be dia be izany riavana, ny zavatra tena tiako apetraka anao androany, dia mba ianao ilay isan'ny misisika voavonjy na dia vitsy aza manoloana izany vanandro izao. Tsy ny fomba fivavahana mihitsy no entiko aminao eto, fa iresaka aminao ny tenin'Andriamanitra, iresaka aminao ny fiadian'Andriamanitra. Araka nambarako taminao telo amby dimampolo taona ny rahako niaina tamin'i Jesosy, ary nanaovako an'izany karazana fatsapana izany hoe tena marina ve ity tenin'Andriamanitra ity. Ny izany hizara aminao amin'izany a, mbola hafahako ankehitriny mitondra izany hafatra izany, ary voatsela mihitsy a nandalo gripa mahery a tato ato, tena enjana dia enjana izany lazaiko anao, tsy corona akory fa gripa, fa tena taony nahitako an'izany hoe herin'ny tenin'Andriamanitra izany. Ary nisy fotoana mihitsy a zaho a Jesosy raha mbola velominao dia tena nambarany herinao aho, ary efa fantatra amin'ny olona rehetra fa mbola tsy miova ianao, kasio aho aho Tompo. Tao anatin'izany tsy nofinofo ty a natantara, fa rehefa tonga tamin'ny telo maraina teo io, tonga misy ny Tompo tena nikasika teto amin'ny tratrako teto, ary misava niaraka tamin'izay ny aretina erezin'ny gripa, ary dia nisokatra na dia nifioka aza zay tsy saka zao gaga daholo manodidina amin'izany. Ary io ny tiako zaraina aminao androany, mamafy endrika isan-karazany devoly ao anatin'izany ny aretina, ao anatin'izany ny tsifisina, ao anatin'izany ny fiarovana, alefany dolodolo ny zavatra maro isan-karazany mba hikorotana ny olombelona. Ary tena betsaka mihitsy na dia kristianina azy, ary teo indrindra riavana nampianariny Tompo ary namerina ny Tompo ahy, fa io Andriamanitra zay ivavahantsika io a te hitondra ny fiainantsika eo am-pelatanany. Ary izay indrindra, tsika tsy nataon'Andriamanitra hitondra tena, tsika tsy nataon'Andriamanitra hiady rery, fa io Andriamanitra efa nanomana teny, efa nanomana mihitsy hitondrany ny fiainantsika. Nisy fotoana lavana tamin'ny fotoana mbo nandray an'ny Tompo aho, mbola tanora tamin'izany, enina amby roapolo taona tamin'ny valo amby enimpolo sivinjato sy arivo, nanao an'itony karazana fanatanjahantena fiarova teny tony a, ary nisan'ny mpitarika an'ireny mihitsy aza tamin'izany fotoana izany. Ary dia neveriko mihitsy fa manana ny tanjaka rehetra ny ilaiko aho, fa tao anatiny izany ny antsoan'Andriamanitra, ary rehefa natsony aho dia nanolo tena amin'izay a, dia izao ny zavatra teniny voalohany indrindra: tsy natao hiaro tena ianao fa natao hiarovana. Ahafandray izany ao a, tsy natao hitondra tena ianao fa natao hoentina. Gaga be ary havana tamin'izany, ary nanomboka teo nampiasa n'ity tenin'Andriamanitra ity amin'izay nijery isan'andro isan'andro, nanao karazana expérience mihitsy a, raha ny tena fikasako ry havana, tsy fatao raha rehefa nijoro vavombelona mikasika an'izy ity, raha ny tena mba fikasako dia ho manamboninahitra mitafika izany
izany mba nafinaritra ary izany mbatazona kendreko tamin'ny 1900 de verinao tsara mbola tany amin'ny alohan'ny 1960 mbola tamin'ny armée française teto Madagasikara de efa nanana diplôme na maramila préparation militaire tamin'izany mbola tanora de tanora ary de nitanjona kendreko a raha vao misokatra mihitsy ny hoe fa sokafa mari de anao fanadinana de nahazo diplôma tamin'izany ary efa nisokatra tokoa ny hoe misy amin'izay a hitafika teto Madagasikara de nanao anisan'ny promotion ngamba voalohany ihany tamin'izany fa lazaiko aminareo fa tsy afaka tamin'izany aho mba maromaro ihany nefa rehefa jereko de araka teo rehetra manisy tsy afaka misy zavatra tsaraky ny tena sitrapon'Andriamanitra ny fisehoana tao fa kosa misy planin'Andriamanitra manokana ho a de janona teo de o zao zany frantsay tamin'izany satria mbola frantsay ianao nge ozy azona raisina tao sous officier o za aa tsy zany nitanjona kendreko fa hitaritafika ho ahitaray tondrana aka tsy be tsa de lasa ndray any fihitra nanao indray a tany amin'ny marine marchande mbola hatrany zany rehefa alohany ianao voko fanadinana amin'ny valy marena tsy tafatsangana teo ampandrina nefa za matanjaka tsara tena sy tafatsara tena ngena andeha satria misy planin'Andriamanitra natokan'Andriamanitra fa ozy Andriamanitra tsy natao hitondra teny ianao fa hoentina ary zay ry havana tena tian'Andriamanitra homeko anareo amin'izao andro zao navoany adama sy eva ngery havana de zao a Andriamanitra efa te hitondra ny fiainana amin'ny fahatsarana rehetra Andriamanitra mahalala tsara ny maso azy aza hinananao io azy hofivonny sa io fa ho faty ianao nandikan'izany adama hitantsika tsara ny tantara fa nanomboka hatreo ny fahoriana ary io famerenana antsika hipetraka eo ambonin'ny tenin'Andriamanitra eo ry havana no tiako androany iainantsika tsy ho tafaverina amin'io fankatoavana an'io tenin'Andriamanitra io ianao ry havana raha tsy miverina amin'ity efesianina ity misy dingana anakiroa ro atoriko anao zao ny voalazan'ny efesianina raiso ny famonjena ho fiarovan-doha olona voavonjy zany no afaka mandray ny fiadian'Andriamanitra jereo tsara any amiloa ketriketrika daolo amin'izao fotoana izao problema any amiloa vakiloa ny olona inona ny hoanina mianakavy inona ny asanay inona ny ivelomanay inona ny fiarovanay amin'izao zavatra hetraketraka ataony devoly izao atao daolo ny fomba rehetra hiarovana ny tanàna ketriketrika ny loa be dehibe ny tsy mazakany izany ny mokondo tapaka lalan-draha miakatra ny tosotra ozy ny tenin'Andriamanitra raiso ny famonjena ho fiarovan-doha natao hoe famonjena ry havana dia fiverenana akatoa ny tenin'Andriamanitra ny olona voavonjy dia ny olona miverina amin'ny fankatavana ny tenin'Andriamanitra hitondra ny fiainany sarobidy io a hitondra ny fiainany amin'ny lafiny rehetra zany no te olona voavonjy ary ny fanapa-kevitra raisina de zay jaroko tsara ny fiainako a anapa-kevitra anaiky jesosy kristy io a hitondra ny fiainako amin'izay izy ary zay tena tian'Andriamanitra apetraka somary miverina aho a jereo tsara ho efesianina raiso ny famonjena ataovy azo antoka fa voavonjy ary io famonjena io ny dirina ho any amin'ny fiainana mandrakizay io no azahoanao miara-mipetraka amin'i jesosy io ny tena misy no te fiainam-pahasambarana famonjena rehefa tafiditra amin'ny famonjena io ianao tafiditra anatin'ny fanjakan'Andriamanitra miaina deny ety ambonin'ny tany ianao ary misantatra zany atao hoe fanjakan'Andriamanitra zany Andriamanitra amin'izay ny mandray an-tanana ny fiainantsika eo zany ry havana lazaiko anao zany telo amby dimampolo taona zany raha hitantara aminao a tena hoe ny raisin'Andriamanitra an-tanana mihitsy ny fiainanay misy fotoana mihitsy ry havana tena teo pela tan'Andriamanitra amin'izay rehefa tany amin'ny fito amby sivifolo taona ry havana fitotaona tany amin'ny 1997 teo dia tonga indray ny fotoana natsion'Andriamanitra anao asa fino hitondry zao hafan'Andriamanitra zao teo tena nampisehon'Andriamanitra ny tena atao hoe lakileany tena fivavahana kristianina andeha zeho ny tompo lekelosianina toko toko voalohany indiny fa fito amby roapolo fa efatra amby roapolo de efa manomboka kristy amin'izay ny ao anatinao izy izy
nanomboka amin'ny fotoana zay nandraisanao ny famonjena fanapaha-kevitra nanomboka tamin'ny fotoana zay nandraisanao fanapaha-kevitra hoe hoentin'Andriamanitra amin'izay fiainanao fa tsy ianao mitondra azy dia mirotsaka ao anatinao izy ny fanahymasina ary miditra ao anatinao io jesosy io ary io ny mamerina ny olona amin'ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra ary io jesosy miditra ao anatio no mahatonga anao ho olona voavonjy manaiky hoentin'Andriamanitra amin'izay ny fiainanao teo ry havana ny tena tsaroko a ny entin'i jesosy amin'izay ny fiainao mbola tanora de tanora ho a be deaibe ny zavatra fakam-panahy isan'andro isan'andro mpiasam-panjakana tompony andraikitra tao amin'ny asam-panjakana nanana ny zo rehetra tao anatiny zany a fantatro tsara ny adim-panahao fantatro ny fankam-panahao na eo amin'ny fijangazakana na eo amin'ny fitiavam-po be deaibe fa tao indrindra ny nampafantarany tompo a kristy ao anatinao ny miara-belona aminao ary io nitondra ny fiainanao fa tsy ianao akory tena tsapako ry havana tena tsapako tamin'io za hoe tamin'ny 97 dia natsony tompo amin'izay hiasa tena feno amin'izay ny fitorinan'ny filazantsara tao ry havana ajanona daoly ny asa mandrara tsy anao pastera akory a fa tena hitondra tsy hitory ihany fa hitondra lay filazantsara fiainana eto anivon'izao tontolo izao tsy maintsy nafoy daolo ny zavatra rehetra nafoy ny tao abelaka katara nafoy ny so be deaibe ny zavatra zay azo lazaintsika fa zoany zany atao hoe olona mpiasam-panjakana ambony zany nafoy tsy maintsy satria ozy ny tenin'Andriamanitra natao entina ianao fa tsy natao hitondra tena nanomboka teo ny raisin'Andriamanitra tanana mihitsy ny fiaina dia mbola ity ah eto zay mbola ity zay eto mbola tsapa mihitsy ny tenin'Andriamanitra ary io ry havana ataovy azoantoka aloha fa voavonjy ianao ny olona voavonjy ry havana dia zao eo ny tena mahazanak'Andriamanitra azy ary tsy olona mba tsy teneniko hoe olona mangatabavaka lava fa olona afaka miresaka amin'Andriamanitra mivantana any amin'ny galatianina toko faefatra misy ihany koa ny olona voavonjy fa mbola mangatabavaka foana mamonjy ery mamonjy fiangonina ry mamonjy mbola zaza ianao tsy zany ny mpilanin'Andriamanitra misy tenin'Andriamanitra foana ao hitondran'ny fiainanao napitrak'Andriamanitra ny arena sarobidy ao anatin'ny baiboly anarivo ny teny fikasana io le hoe raiso ny teny ho sabatra manoloana ny toejavatra rehetra misy tenin'Andriamanitra be deaibe eo entinao ary ianao afaka mitazona zany fa tsy olona mihitsy ny hitazona ny teny ho anao raha tena zanak'Andriamanitra ianao tahaky n'ilay hoe ianao zanaka misy ray aman-dreninao zao manan-karena be ny ray aman-dreninao dia olona hafa no sianao mangataka zavatra ho anao hoe mba homeo an'izao a io zanaka ao io olona hafa tahaka n'izany diavana amin'izao fotoana izao olona hafa no siana mivavaka mpahazoana fitay tsia ianao zanak'Andriamanitra marina ve ianao voavonjy marina ve ianao manana zo ianao hangataka ny zavatra eo anatrehan'Andriamanitra satria rainao izy ary zay le mahatonga teny amin'ny hoe raiso amin'izay ny teny amin'izay rehefa tena matsapa voavonjy ianao dia misy tenin'Andriamanitra amin'izay io meny ianao isaky ny toejavatra rehetra rehetra na sakafo hoanina na fiarovana na fivelomana ninninninina mihitsy ianareo zay mihanao amin'ity fatan'Andriamanitra tsara ke ny zavatra ilainareo e fa Andriamanitra ny mahalala ny fomba hitondran'ny fiainatsika ny mpilanin'Andriamanitra mitsinga dia nanantsika fiadanana fiainana sy fiadanana ny mpilanany ary sika mananjoa amin'izany amin'ny mahazanak'Andriamanitra atsika ka ho atsika zay voavonjy nefa dia mbola miankina manolona foana rehefa angatajavatra mbola zazara-panahy sika mila mandroso isika mila mandroso inona ny tokony ataotsika mandray ny tenin'Andriamanitra amin'izay mamerina kely aloha hoe tena azoko antoka ve fa tena nanaiky an'io jesosy ho tompo ny fiainako manokana aho hitondra sy tantana ny fiainako amin'izay tena nanaiky ve aho dikany hoe manaiky an'i jesosy ingaravana dia manaiky ny tenin'Andriamanitra e tsy izany koa hoe jesosy tsy hitantsika soany fa ny teniny amin'izay nomeny ary io teny io nitondra antsika ho any amin'ny mandrakizay antsika i teny io no azotsika miatrika zao problema isan-karazana zao isan-karazana lazaiko anao nahita zavatra bidibiga ary avana amin'ny teny aminao zao e fa hita kosa io tenin'Andriamanitra io rehefa nyraisiko de o tena sabatra io ry havana ary io sabatra io a be deaibe nga tsika ndray mba maneny tenin'Andriamanitra io fa tsy matazona tsy matazona le tenin'Andriamanitra fa miovaova satria nahoana mila mamerina kely isika hoy paoly ataoko ohatra ny tsy nahazo ataoko azo antoka mihitsy aloha fa tena voavonjy aho dia le fiovam-poko
ametraka ny fiainako manontolo ho entin'i Jesosy. Ary anaiky an'i Jesosy ho tompoko mihitsy ato anatiko, anaiky ny telo lalina rehetra vonjomeny aho, anaiky azy aho. Fanapa-kevitra zany, tsy maninona mihitsy ireo hoe na zao vao mandre zao ary ange vao miteny zao mandre toriteny zao na vao manao an'izany, fa tsy tara mihitsy ianao matoa mbola omen'Andriamanitra fotoana. Ary io Andriamanitra io tsy miova. Tsika ve dia atanjaka an'i Paoly? Nefa Paoly miteny hoe atao ohatra ny tsy nahazo foana. Izy GBPE iny, GBPE antsika iny anarany. Isan'andro isan'andro izy, tsy maintsy manao revision foana. Tsarovy tsara riavana. Be dehibe ngeny mivavaka amin'izao vanarotsika zao hoe. Be dehibe ngeny miazona tenin'Andriamanitra amin'izao fotoana zao hoe. Fa maninona ny tsy mahazo an'ilay tena zatra diaviny? Fa maninona jereo tsara rehefa niady tamin'ny Goliata Davida riavana? Tsy ny vatokolonjy mihitsy ny tsara. Sao de eritreritra ianao, ny vatokolonjy mitovy amin'ny vatokarangana rehetra. Fa ny fony Davida zay lazainy tenin'Andriamanitra hoe nahita olona tahaka ny foho ao izy. Ary io lay Jesosy miditra ao anatinao io, io ro jeran'Andriamanitra hoe nahita olona tahaka ny foko aho dia Jesosy Kristy ao anatiny. Io no ilainao. Ary io no nahazahoany Davida nandresany Goliata. Mbola veriko ihany. Tsy ny vatokolonjy ny tsara fa ny fony Davida zay niakina tamin'Andriamanitra ary nipetraka tamin'Andriamanitra ary amin'izao vanandro izao. Azony olona atao daholo ange mitoriteny amin'izao fotoana izao. Azony olona atao daholodaolo ange manao hira evangelika amin'izao any daolo. Fa zao jereo tsara. Manahoana ny fonao? Fotahakan'Andriamanitra ve? Manaiky hoentin'Andriamanitra ve amin'ny fitondrantena rehetra? Ity nofo, saina, vatana, manaiky hoentin'Andriamanitra ve io? Fa na ny fitafiana, na ny zatra jeren'ny maso, na ny zavatra hoany, manaiky hoentin'Andriamanitra ve io? Andriamanitra ankeo izy tompo hoe za mahalala ny hevitra zay verako anareo ngy izy. Izy mahafantatra ny hevitra zay masoa. Ary izy misy naray an-tanina fiainako, matoa mbola afaka mitondra. Zao afatr'Andriamanitra zao. Ny anankiray riavana maranako azy. Matoa mbola hitanao mitondra filaza tsara tahakan'izao. Dia misy zay baiky ny tompo. Nomeny tompo aho hoe manomboka izao. Efa tamin'ny 2017. Dia napetraky ny tompo. Hoe averen'ny olona hipetraka ambonin'ny tenin'Andriamanitra. Zay foana no atao anatin'ny vavako. Averen'ny olona hipetraka anatin'ny tenin'Andriamanitra. Hipetraka ambonin'ny tenin'Andriamanitra. Fa hanatrika fotoan-tsarotra izy. Fa io tenin'Andriamanitra io no Jesosy. Raha ilaza izy fanandray Jesosy kanefa tsy mampiasa ny tenin'Andriamanitra, tsy miaina amin'ny tenin'Andriamanitra, misy zavatra tokony amboariny ao. Dia isan'andro ariavana dia izao mamerina ny olona any amin'izany. Ary za hitanao zao, zao ny tenin'ny tompo tamiko. Tiava ianao. Tiava ianao Ramaherison. Tiava ianao. Toy iaho eny tompo, fahanao izay ny ondroko. Tenin'i Petera, tiava ianao andrasy ny ondroko. Ary io riavana ny mahatonga hamahana anao androany. Ny fitiavan'ny tompony manery ato mihitsy. Za olona tsy pastera fa olona tsotra tahaka anao aho. Fa nolay fitiavako an'Andriamanitra. Zay ti aho izy dia hitandrina ny teniko. Ahoana ny fitiavan'Andriamanitra io? Andriamanitra nefa ti antsika, Jesosy ti antsika. Fa ahoana kosa ny fitiavantsika azy? Tsotra ny tenin'i Jesosy. Zay ti aho izy mitandrina ny teniko. Makato ny teniko, manaiky ny teniko. Zany hoe manaiky hoentin'ny teniko ny fiainana manontolo. Ary zany ny tian'Andriamanitra apetraka ny aminy. Raiso ny teno izy ho sabatry ny fanahy. Io ry havana ny fidiana. Mandraraka zay fahorianany devoly. Adim-panahy. Eny amin'ny habakabaka izy. Fa ny tenin'Andriamanitra, Jesosy Kristy, ilay Andriamanitra velona, ny fanahin'Andriamanitra satria rehefa miresaka Jesosy dia miresaka fanahy masina. Ary rehefa miresaka fanahy masina, tsy izy zany izy fa ny tompo ihany. Ao anatinao ny fanamasina miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra zay sabatra ary hahafahanao mamakivaky izao fiainana izao miady eo amin'ny ady tsara ary indrindraindrindra hanananao fiadanam-po, filaminan-tsaina, ny fitoniana zay azoko lazaina hoe santatry ny fiainan'Andriamanitra izany. Fantatry ny fanjakan'Andriamanitra iainy ety ambonin'ny tany. Miainan' izany isan'andro aho, mitony atao anatin'ny foko ato, na manahoana manao zavatra mitranga. Fantatro fa marina foana ny tenin'Andriamanitra. Ary ianao androany, tiako ianao mba hipetraka ambon'ny tenin'Andriamanitra. Afaka miahy ianao Andriamanitra amin'ny toejavatra rehetra eo amin'ny fiainanao. Mivantana tsy angatahana aman'olona izany. Tsy olona ny ankinana amin'izany. Tsy ariana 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 ary fa ianao afaka mivantana raha tena voavonjy ianao. Zanak'Andriamanitra ianao. Tsy olon-kafa no angataka zavatra ho anao. Tsy mpitondra fivavahana. Tsy ampahary fa ianao afaka mangataka. Raiso ny teno izy.
ho sabatry ny fanahy, afaka mandray ny tenin'Andriamanitra anao hoentinao mamakivaky zao fiainana izao. Zay ry havako malala ny afatra androany, manaova karazana jerytodika kely ary manaova dingana vaovao androany. Ianao angamba raha mety hoe andalovan'ny aretina, andalovan'ny mety hitranga daholo zany ary misy dikany zany. Io devoly io a tsy manana droit hikasika io, tsy manana droit hikasika ny zanak'Andriamanitra io raha tsy ekeny, eken'Andriamanitra. Mahazo lalina amin'Andriamanitra io vao mahazo mikasika, mahazo mikasika anao. Jereo tsara ny joba nge, nga afaka nikasika ny joba mihitsy ny devoly, fa naka lalana ary matoy io mikasika aminao am'izao pino anao zanak'Andriamanitra anao. Misy resaka tian'Andriamanitra atao aminao io, misy resaka tian'Andriamanitra atao aminao androany. Inona ny resaka? Miverena hipetraka ambony tenin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ary ny tompo hanome ilay tena fanalahidy ary tsy izy io fa Jesosy Kristy fiainana. Lasa fiainanao amin'izay Jesosy, lasa fiainanao ny tenin'Andriamanitra, tsy misaraka aminao io, afaka mampandresy anao izy ary io ny fanalahidy ry havana androany. Miverena kely, miverena kely androany, manaova dingana fa mbola tianao Jesosy. Tsy miovy Jesosy io, nandalo fotoantsarotra nge za miresaka aminao zao hoe fa tao anatiny fotoana fohy fotsiny nasehon'ny tompony heriny magaga. Tsy toko raha za miteny aminao zao teo aloha vafa ka tiampahirenao androany. Miverana kely fa mbola tsy miovy Jesosy io, mbola tianao ianao zay miaino nyty afatra ty, tena tian'Andriamanitra ianao ary mivavaka anao fanahy. Mba isany andova fiainana mandrakizay isika, mba isaka hiaraka itsena Jesosy eny ambony lanitra isika. Zay ny tanjona kendrena ny tompony, metraka izany teny zany eo ampotsika tsiray avy, ny tompony hiasa amin'Andriamanitra velona azy io Jesosy Kristy io, ametraka izany eo ampotsika tsiray avy ary mba azahoantsika mampiasa ny tenin'Andriamanitra rehetra manoloana ny tranga zavatra rehetra. Misaotra ny tompoko ara mbola nekeny hitondry izany mba dia hivavaka isika. Ray masina indrindra ao, misaotra anao noho ny fitiavanao mbola nomezanao anay ity fotoana androany ity, na ho an'ny olona mihino na ho an'ny tenako tompo, satria tianao zahay androso lalindalinakoa ary iseho eto anivony ity zao tozao tiny ampiseho ny fahatsaranao anandratra anao avo di avo zay Jesosy amin'ny alalan'ny fivelomana ny teninao miaraka amin'ny famasina mpitondratena isa minitra isa segondra ary zany tianao tanteranay ampio zay andeha fatahoronanao amin'ny fahamasinana amin'ny fiainana andavanandro na amin'ny heritreritra na amin'ny fisainana andeha amin'ny fahadiovana eo mpitazonana ny teninao. Matoky ny fitiavanao zay tompo, matoky ny famindraponao. Misaotra anao koa tompo mbola nanika anao hitondry izany fa raha mbola menao tombonandro a tompo dia natanteraka ilay teninao Matio toko fefa rambyroapolo hoe izany mpanompo manatsaina sy endry eo mpindrasany fiviana mamahana ny ondry, mamana ny ondrinao avy tompo eto ampiandrasan'ny fihevinao ary matoky aho fa ny teny tsy anahy tsy tompony teny aho fa ianao ny mametraka ny teny eto amavako. Tsy verina foana ane zany raha tsy ambinina amin'izay nanoranao azy. Voninahitra dia ho anao rery any ry Jehovahandriamanitra rainay izy any an-danitra, ry Jesosy Kristy tompo, ry fanahy masina zay mitaridalana amin'ny marina rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy nanaovako izany vavaka izany, amen.